Beantitra 7 no nisitraka fizahana ara-pahasalamagna mamim-poana. Talata 20 Desambra lasa teo tao Andavakoera, commune rurale Ramena. Ny fikambanana FMIBMA na ny fikambanana mpikarakara Beantitra eto Madagasikara monina eto Antsiranana no tompon'antoka tamin'izany hetsika lehibe izany. Tanteraka io hetsika fizahana ara-pahasalamagna izay nataon'ny FMIBMA io no ny fiarah-miasa amin'ireo tompon'andraikitra maro samihafa, indrindra fa ny amin'ny mpiasan'ny fahasalamagna sy ny tompon'ny farmasia izay nanolotra fagnafody ho an'ny fikambanana. Maromaro misehatra ny fahasalamagna indrindrandrindra ary ny mpitondra zay marobe zany zay miara-miasa ao agnatiny. Isoragna eto moa volagny mialatsira ohatra hoe volagna agnarany isoragna eto anjara siky fripo nagnamia lamba zay voatsara ampitanigny ho an'ny Beantitra aty. Io koa rova farmasia maromaro tsy adino fa indrindra farmasia Avenir, farmasia Espérance, farmasia Isa ary farmasia Skama. Nisy nagnano koa ambadika agny société privée hafa zany Kadir, magasin Kadir ao amin'ny Laodimany nagnampy amin'ny fagnampiana. Isoragna moa jiaby ny ekipe jiaby navy niany amin'ny hetsiky isoragna atsika jiaby. Ary magnantegna fa mbola ho hisy hetsiky tsaratsara an'ity ary magnentana koa atsika jiaby agny zay voakasiky zegny mba avy agnontany be koa ny mombamomba n'le fikambana. Velim-pisoragna araka izany ireo Beantitra izay nisitraka ity fizahana ara-pahasalamagna tao Andavakoera ary maniry mitohizana izany izy ireo. Nankasitraka toraka izany ihany koa ny filohan'ny fokontany ao an-toerana. Afaka vola baka tena mandeha afaka passage tsy mahalany leta iny ianao baka eto mandeha agny fa nono anareo agnaty izy mba ilan'ny dépense mandeha karaha zay avy eo tsy fa tsara izy tsy miala tanàna ny tena manao visite. Ny avantagen'ny fokontany zegny amin'ny fizavana fahasalamagna ny Beantitra zay zegny mba manana fahaevan-tegna zegny amindreo mba ho salama zegny ireo, mba mahavita miasa mandeha mamboly. Tegna ravoravo be za zegny naregny fa andeha karakara Beantitra Andavakoera hivovogno ny fikambanana BMA. Zay tegna faly be zay Andavakoera tegna faly. Miezaka zegny zay eto, zay ndraika sefa tsy mata Beantitra commune Ramena fa zay tsy mata Beantitra fa tsy haiko fonony. Navia nareo zegny nagnano fitagnany Beantitra ravoravo zay ary zay faly be koa zegny nahita fa mita Beantitra nay eto zegny ny fikambanana fizahana. Miara-miasa amin'ny sehatra maro samihafa ny FMIBMA na ny fikambanana mpikarakara Beantitra eto Madagasikara izay monina aty Antsiranana araka ny fagnazavana nataon'ny filohan'ny fikambanana Bezandry Robert eo amin'ny fizitrana ireo ray aman-dreny ny tokony hositrana izy ireo indrindra fa eo amin'ny fizahana ara-pahasalamagna mamim-poana toy izao dia mandrian-tagnana amin'ny fitadiavana vahaolana ahafahana manomy fitsaboana ny FMIBMA raha misy ny tokony hanohizana izany ho an'ny olona iray ho hiatrany ny fagnazavana. Raha ohatra ka amin'ny fotoagna tahaka izao manao hetsika tahaka izao zegny ny fikambanana ka misy olo araiky zegny en cas de danger zay fikambanana moa miara-miasa amin'ny mpitsabo maro, miara-miasa ihany koa amin'ny hôpitaly. Ny anjaranay zegny tahaka izao manao fizaham-pahasalamagna raha ohatra ka misy danger dia alefagny amin'ile hôpitaly mpiara-miasa aminay zegny. Ary raha ohatra ihany koa zegny misy fanafody tsy eo am-pelantagnanay miara-miasa agny amin'ny hôpitaly ihany koa zegny zay amin'ny fanohizana ny fitsaboana ho an'ilay Beantitra araiky raha ohatra ka misy fahasarotana na misy aretigny na fagnafody tsy ampy aminay zegny dia alefagny amin'ny hôpitaly zegny satria miara-miasa amin'izy ireny ihany koa zegny fikambanana. Zany hoe mbola mandrian-tagnana fikarakarana-asa mividy mpagnafody sy ny fotoagna sy ny fandalina ao amin'ny hôpitaly zegny ny FMIBMA. Ya, ny FMIBMA zegny miezaka magnano zay tratranay rehetra zay raha ohatra misy azonay atao zegny amin'ny fagnampiana na resaka fagnafody na resaka fikarakarana na sakafo atao amin'ilay olo zegny raisin'ny FMIBMA an-tagnana zegny fikarakarana an'izay. Tsy ahivony fa ny commune rurale Sakaramy ao amin'io fokontany io ihany, ny commune rurale Antanantaragna ao amin'ny fokontany io ihany no efa nisitraka ity fizahana ara-pahasalamagna ity. Ka ny talata lasa teo dia ny commune rurale Ramena fokontany Andavakoera no nisitraka izany. Io ihany koa no hetsika fizahana ara-pahasalamagna mamim-poana andian'ny fahatelo izay nataon'ny FMIBMA
tamin'ny taonga 2024 ity.